Yeah, yeah. Ooh, ooh, yeah. Ny vitantsika hatrizay ma bae tena tsy hay adinoina yeah, yeah. Ah. Fa mba iza aloha izany taxe Mowgli izany e? Tahina ny fiantso ahy, ny anarako feno Randriatahina Herbert Villard. Ny anarako rehefa mihira Tax Mowgli. Oviana ianao no nanomboka nihirahira? Tamin'ny taona 2015, nanomboka taona 2015 teo zany zay nanomboka hoe nihira fa ohatran'ny hoe mbola rapirapy. Telolahy zay tamin'izay a, telolahy zany zay nitarika anay tamin'izay dia ohatran'ny hoe mbola rapirapy no nataonay tamin'izany. Oviana indray ary no tena niforona ny tarika Tax Mowgli izany e? Dia firy ianareo no mpikambana ao? Niforona ny tarika teo amin'ny 2015 teo, 2015 ihany koa, fa taty amin'ny 2016 vao ohatran'ny hoe nanomboka hoe nipasy pasipasy kely izany fa tsy dia hita firy izany izay tamin'izany hoe dia fikambananay fikambananay tamin'izany telolahy teo izay. Teo amin'ny ny anaranay tamin'izany mbola hoe Gros Lamy. Inona no nahatonga anao nisafidy ny hira fa tsy zavatra hafa? Nahatonga anah nihira zany a, io zany no ohatran'ny hoe mba zavatra mba hoe nahafinaritra anah efa hatramin'izay zany, na manao raharaha ao an-trano na manao inona ao an-trano dia mihira, mihira foana, mihira foana ny ataoko isan'andro a. Dia mahatonga ny hoe fa maninona ny hira nataoko satria tsisy satria zany mba hoe nofinofy nofinofy mba efa hoe nofinofy efa hatramin'izay zany mba hoe hametraka tantara kely zany eto amin'ity fiainana ity mba hoe iny za fa nihira sy ohatrohatr'izany. Mba iza aloha no mpamorona an'ireny hira hirainao ireny e? Ie, za aloha zany manana hoe manana hoe mpamoron-kira sady mamorona ny hirako aho no mba hoe maka hira Amin'ilay bandy namako avy ao Fianarantsoa avy ao. Big up la, big up Rika le quel loha ty, tag Raman, le ry moa zany no mba hoe fanampinampy amiko ao anaty resaka hira de zay angamba, ee le ry no le ry no mba manampinampy anahy zany hoe misy tsy haiko de le ry mba manome passe hoe ahoana ohatry ny ahoana ny atao. Dia manontany an'i Lery ahoana ny atao. Artiste malaza ao Fianarantsoa zany Lery e. Artiste malaza ao Lery dia Lery mba namana zany mba hoe fan. Nandritra izay fotoana izay, inona avy ireo dingana sehatra efa nahitana anao? Dingana efa vita, ohatran'ny hoe efa nisy live nataoko ihany tamin'izay, izay angamba zao ny dingana hoe efa vitako. Live 26 juin de patekoty de propagandy zay zany nanaovako kely live voalohany zay hoe dingana voalohany vitako tao amin'ny tao an-tanàna ihany. Misy fahatsiarovana nanamarika anao ve? Fahatsiarovana tamin'izay angamba ohatran'ny hoe tsy hirako ny ataoko fa hira hira hiran'olona zany nataoko tamin'izay de ohatran'ny hoe passe passe be mi-passe be zany le izy e, mi-passe be zany le izy vao nanao an'le hira. Le izy tsy hirako fa nisy hira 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 amin'ny zoky be Marion zay nataoko a, Antery kalao zay ny titre, de ohatran'ny hoe tsy nampoizin'ny olona mihitsy zany nanaovako an'le izy fa tonga de niakatra fotsiny aho tonga de nanao an'le hira de ohatran'ny hoe tonga de eh mety amin'lah le izy anandramo sy ohatr'izany fa lasa io de zay moa zany le izy. Manahoana indray ary ny vina sy ny fandaharan'asa e? Ny projet moa zany amin'ity taona ity a, mety hiezakezaka ihany zay ny hanome milay anareo a, hamoaka hira, hamoaka clip milay be anareo a, manontany foana nareo mba asio hira mihetsiketsika dia efa misy hira mihetsiketsika ampiandasinay eo a, fa aza miala lavitra fotsiny. Misy ve ny hafatra ho an'ny mpanaraka anao? Hafatra angamba hoe zay ny hafatra hoe aza miala lavitra nareo fa eo foana zay manome milay be rehefa misy fotoana zay dia mba miezaka kely mi-s'adapte sy mba hoe manome milay anareo e fa aza miala lavitra fa ezaka zay ny hanome clip milay sy hira milay ho anareo foana indrindra fa nareo ao France Dubaï reo manontany anahy foana hoe Oviana ny clip mba mihetsika ohatr'izao ah eny e efa ho asianay izy efa ho asianay fa aza miala fotsiny fa mandeha tsikelikely fa raha manao zavatra haingahaingana mantsy ohatry ny lasa tsy ahavitana zavatra tsara le izy de zay ngamba ny hafatra. Mankasitraka anao nanaraka anay hatramin'ny farany.